Ny atongavana dia izao. Efa andro ela maromaro zay no naniry ny vahoaka rehetra rehetra mba hisian'ny fanovana eto anivony ty Madagasikara malalatsika ity. Eny koa 15 taona lasa zay nefa nahazo ny fahaleovan-tena isika malagasy. 15 taona nitetezantsika zavatra maro teto anivony ty tany malalatsika ity. Ary tsy laza miara-mahita ny zavatra nandalovantsika vahoaka malagasy ary ny misy atsika amin'izao fotoana izao. Izahay miaramila dia tsy manana patron raha tsy anareo vahoaka. Marina ve zany sa tsy marina? Izahay mpitondra dia tokony tsy manana patron raha tsy anareo vahoaka. Marina ve zany sa tsy marina? Ary izay le nitenenin'ny colonel Mikael tao anatin'ny conseil des ministres na tena mikabarina taona mba raisao fitsikitsikina zareo reo vahoaka reo rehefa mba mandondona any aminareo any. Mino fa rariny sihitsiny zany. Ka raha ianareo patron ndray no atao ambany zavatra fa izahay mpiasa no atao ambony zavatra, mino fa tsy dia mety zany zavatra zany. Ka izahay toko tsy mba manana atoko politika fa ny malagasy no atoko politika anay. I Madagasikara ny tany minenanay. Izahay foloalinday dia avy amin'ny vahoaka ary manompo ny vahoaka ary iverina eo anivonareo vahoaka tompo lahy sy tompo vavy. Ka manoloana ireo zavatra maro ny tany sain'ireo mpitondra fanjakana zay isorako manokana eto, satria zao tokoa mantsy ry vahoaka ray tanindrazana tsisy raitsika ny fanavakavana tompo zany napotika an'ity fireneny ity. Ialantsika ny hoe zarazara ho anjakana ny atao hoe fanovana tompo izao. Tsy manilika olona ny fanovana fa mila fivana manomboka amin'ny tsirairay avy hatrany amin'ny zaza madinika, amin'ny tanora, amin'ny olon-dehibe. Tsy hanavany tompo fa ny saitsika mila manovany zany voalohany mba ho tanteraka any amintsika ny atao fanovana. Hitabataba eto fotsiny izahay raha tsy miova isika rehetrarehetra tompo lahy sy tompo vavy. Satria tokoa mantsy izany fanovana zany dia tsy ho tanteraka raha tsy isika mianakavy ny miara-miray hina, mifandray tanana, mifankatia ary miara-mandroso sy miara-miary ny ampandrosoana Madagasikara tompo lahy tompo vavy. Ny zavatra misy ty zao telo zay ny faritra mba nandianany telo. Ny zavatra hitatsika dia izao tompo lahy sy tompo vavy. Tokony hiverina eto anivon'ny firenena malagasy ny fifanajana, ny fanajana ny lalàna, indrindra ny fifampitsinjovany samy malagasy tompo. Zany ny zavatra tsampy eto amintsika ka entanina antsika isam-batan'olona. Samy manana ny valeurany daholo isika rehetrarehetra io, na inona misy anao, na inona asa ataonao, andaotsika mpandroso Madagasikara satria raha tsy nisy am-batan'olona ny miara tonga saina hoe amin'ity zavatra ataoko ity, inona ny anjara boriko etiko mba mpandrosona ty tany malalako ity. Koa isaorana antsika eksava raha mijery dia tanora ny ankamaroan'ny olona tafavory eto zao. Le tanora tompo no avy ty Madagasikara ty. Isika tanora no mialoha lalana hanovana ty Madagasikara ty tompo. Misaotra betsaka.
Toy izao ny teneniko anareo. Ny tanora zany dia matanjaka, izay izao fantatra. Fa ny tanora dia matanjaka. Izy ny atao hoe conférence régionale. Rehefa avy eo izy ny atao hoe conférence nationale. Maninga atsika rehetra rehetra mba hiaraka hisokoponitra ampiseho sy hitady ilay vahaolana ho an'ity faritra misy antsika ity tompo-plasy tompo-vavy. Satria tokoa mantsy ny fandrosoana raha tsy manomboka avy ety amin'ny fokontany, amin'ny commune, amin'ny faritra, izay vao tonga any amin'ny atao hoe faritany, vao miakatra any amin'ny atao hoe Madagasikara Ray Manontolo. Ka ny antony dradradradrana ny fanivana ry rahalahy sy anabavy avy dia mila fahavononana izany. Mila tsika amin'ny tenin'ny vazaha hoe serrer la ceinture. Taloha tsika dia natao vahoaka mpiandrandra fotsiny. Fa amin'izao fotoana izao dia mila vahoaka miara-misalah tompo, fa tsy mangataka amin'ny varimorana amin'ny an'izao fotsiny. Sanatria tsy manome tsiny ny tany ariana fa mibanjina ny any aloha. Aoksika tsy hiverina amin'ny any ariana fa mataraiky zany. Raha hitody ohatra n'izao foana ianao isaky mandeha, tsy zavatra mandeha tompo-plasy tompo-vavy. Fa ny vanjinitsika dia Madagasikara midécolle ho any amin'ny fandrosoana tompo. Koa asaina itsika rehetra tsy ankanavaka, ary eto tsisy couleur mainty na fotsy na mena na mavo na ino, fa rehefa malagasy ao koa tonga tsaina amin'izany tsika tompo-plasy tompo-vavy. Ivavatsika amin'ny Ragnahary zany amin'Andriamanitra mba ho tanteraka, satria tokoa mantsy isika dia olombelona, fa Andriamanitra no angatantsika mba hatanteraka zany terateram-potsika faniritsika zany, satria tokoa tsisy olona tezitra raha mandroso Madagasikara tompo-plasy tompo-vavy, fa fanisiratsika ho antaranantsika anorina any tompo. Koa mbola maro ny fankahitantsika fa eto am-pamaranana tompo fefa tolatolaka ihany ny andro dia misaotra anareo ray aman-dreny teto amin'ny tanàna na mpitondra fanjakana ny any amin'ny tenanay dimy mirahalahy, satria sanatria akory tsy nanao ianareo fa nanao izay ny vitanareo dia toizatsika ny lalana tompo-plasy tompo-vavy. Misaotra anareo tanora indrindra, satria tokoa mantsy ny tanora ny mahazakazaka mafy rehefa mihazakazaka, ny antitra malaky sevitra ohatranay izao. Dia andaotsika tarina hazakazaka ary tanora makany amin'ny fampandrosoana an'ity Madagasikara ity ao anatin'ny fankatiavana tompo-lahy tompo-vavy. Isaorana itsika rehetrarehetra vahoaka teto Sambava nandray anay. Velom-pahana tenana tokoa izay ary mitsikitsiky karavona mahita anareo ohatran'izao vorolanina. Saotra betsaka tompo-polahy makasitraka tompo-vavy ho an'ny tanindrazana.